Manao antsoavy amin'ny fifanomezantana ny manoloana ny kere izay mahazo ireo mpiraitandrazana any Tsimonosy ireo artista. Anisany izany ny mpanakanto Rajery sy ny Vilonandroy. Distrika sivy any amin'ny faritra Tsimonosy no voakasiky ny kere raha ny fantatra omaly teny amin'ny BNGRC. Manao antso manoloana an'izay ny mpanakanto Rajery. Tena zava-dehibe dia hoe kere ny olona any Tsimo. Zaho manao antsoavy antsika namana mpanakanto rehetrarehetra, antsika malagasy rehetrarehetra, tsy vakivolona fa nyandrefana na fa niatsinanana, andaopia ny avantsika ny Atsimo. Nampihetsipony maro ny hira noforonin'ny taraka Vilonandroy mikasika ny fijaliana vokatry ny tsy fisian'ny rano izay. Dia iny hira iny izany ny foronay no ny fahavoazana any Atsimo, satria efa fantam-pirenena fa kereny any Atsimo, dia mila rano ny any Atsimo. Tsy misy rano ny any Atsimo, izay no mahatonga ny kere. Fa raha vao tonga ny orana, misy ny rano, tsisy ny kere. Satria ny antandroy olona afaka mamboly be dia be, mamokatra, afaka miompy. Fa tsy afaka miompy, tsy afaka mamboly satria tsisy ny rano, tsy tonga ny orana. Izay no mahatonga ny namorona le hira hoe no mahakama ny faritra andreo fa kere. Raha ny fantatra dia misy ny fanisanana ny recensement atao any Tsimonosy amin'izao. Ny recensement dia tsy maintsy atao satria mila fantarina hoe iza ny anaran'ilay olona, satria tsika ny tanjontsika dia anafoana ny kere ka ho fantatra tanteraka ny etat nutritionnel ny ankizy sy ny olon-dehibe any Tsimo isaky ny distrika, isaky ny fokontany, isaky ny kommuna amin'ireo distrikta anaky sivy ireo. Nyzany recensement izay dia tsy manakana tanteraka ny fanampiana, ny fanomezana fizarana sakafo, fanomezana rano an'ny olona any Tsimo. Ity fanadiadiana any Etazonia ity kosa no etsika hanakatona ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'ity alina ity. Tapitra ny latsabata amin'ny fividianana filoham-pirenena amerikanina, saingy mbola tantara amin'ity kosa ny mikasika ny famoana ny valim-pifidianana. Raha ny vaovao farany dia mitarika vonjy maika ny kandida Joe Biden manoloana ny Donald Trump. 5 tery de tery ny isatreto, 8,300 to 13,000. Raha ny lalàna amerikana dia tokony hahazo latsabato ny mpifidy lehibe misa 7,000 ny kandida iray voalany filoham-pirenena. Nilaza inga Donald Trump fa nangalabato ny ekipan'ny Joe Biden ary hoentiny eo anivon'ny fitsarana tampony raharaha. Tezitra mafy noho izany fanambarana izany ry Joe Biden andrasana ny toehan'ny raharaha. Dia iny ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no nanakatona ny fotoanany fampalalam-baovao tamin'ity alina ity. Ankasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ary isaorana ny mahena etsy Ankadifotsy nanao ny taovolo. Veloma tompoko.